Boost Vitality. dia mbola faly mitsidika nytokantranotsika ary ny fandarana top chrono amin'izao talata rivariva izao ary dia manasanao indray anaraka ny vaovao ara-panatanjahantena hatramin'ny farany. Manao ny kobi manao ny sa dia miara-pantsika manaraka izao fandarana izao somary mivakely moa fandarana zany fa lasa isaky ny talata riva amin'ny fitolatsakafe fa ny fandarana top chrono manomboka an'io famerenana koa amin'ny folo alina ary ny famerenana isaky ny zoma amin'ny roa latsakafe fa ny mbola mandeha ihany andao ary arahantsika leo teny hita mibahana atao anatin'ny fandarana an'io. Samy miravaka avokoa ny ekipa malagasy mandray anjara amin'ny fifananana afrikanina. TFM Mankasina norombany amboaran'ny Madagasikara teo amin'ny baolina lavalava gold top 8. Taranja box française safady omaran'isany avy eto Tsimondrano ho an'ny Toliara. Tana Montagne Bike Tour hoentinay aminao ny saritsara indrindra. Ny eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra moa no andeha nokafanandray ary ny fandarana an'io tsy ampy hiakaran'ny Knapsa Sport amidingana manaraka moa ny ady sahala ohatra no ohatra izay nataony tamin'ny Liga des Sportivo Mukulumana izay avy atsy Mozambika moa ny alady lasa teo izay nitaterahana tetsy Mahamasina. Ny faranatreo moa zany dia ny reto solotenantsika malagasy ireto raha ny Ligue des Champions africaine no resahana. Ndao ary loha rahantsika ny sary voalohany amin'ity famidinana ity. Tapaka hatreo ny lalana ho an'ny Knap Sport izay solotena malagasy amin'ny fadinan'ny Ligue des Champions africaine. Taorian'ny faharesena ray ny ohatra azo ny tany Mozambika mantsy dia nisaraka ady sahala ohatra ny ohatra tamin'ny Liga des Sportive Mukulumana izy ireo ny alady lasa teo tetsy Mahamasina. Io ady sahala io izay namarana tanteraka ny dian'ny Knap Sport tsy ho any amin'ny dingana manaraka intsony. Raha iverenana ny lalao dia hita fa tsy afaka nametraka ny lalao ny tanteraka ny malagasy teo amin'ny fizaram-potoana voalohany. Tany amin'ny fizaram-potoana faharoa teo amin'ny minitra faharaiky ambinipolo vao nanomboka nanaitra ary ny aseksa sy ny namany tamin'ny alalan'ny Jimmy rehefa nahazo baolina tsara tolotra avy any amin'ny nono isavonany tsy valambia nefa izany. Minitra fota aoriana io rehefa avy nanao fahadisoana tamin'ny lohalarana Seseloany mpiandro fatokazon'ny Knaps dia nahazo penalty ny vahiny saingy dia tohatry ledy izany. Ny fanesy ny fanafiana ho an'ny malagasy nanomboka teo tamin'ny alalan'ny Ritody Serika nandamoka avokoa nefa izany. Nisy ihany koa ny baolina saika tafiditry ny vahiny teo amin'ny sekondra farany rehefa nisy tandrevaka nataon'ny ledy sofa teo ny tsy valamby. Samy nintsana avokoa izany ny solotena malagasy roa eo amin'ny sehatra afrikanina satria lavy ihany koa ny ASSM Elgeco Plus andro ray teo alohan'ity fiaonan'ity. Ny famonoana bola no tena olo izy mimpanazatra ny gropaka ihany koa nalona njato-by izy mipilalao arantsika ny fahitan'zareo ny lalao teny Mahamasina iny. Ngamba ny rahantsika nahita teo fa mba nanao ny aintso zavatra ny mpilalao tsy ny raviravitana nireo mpilalao reo fa mba hitako hoe tena mba reny zany no mba tazana hoe moye maillot ny boikely fa ataoko hoe ny vitana kosa ngamba tsy taty amintsika fa hitako hoe mba tena niady mafy zala. Zavatra tena lesaka hitako tamin'ny match zany amin'ilay farisetsika tany zany dia lasa misy émotion be tsy voafehitsika na amin'ny fizaran'ilay match. Asa tsy hain'ilay boikely mijery izy fa maina menjika an'ilay bi regny hoe alefa teo mamolalamony baolina atsika fa rehefa tsisy anakory izy fa lasa trompaka be drefa. Rehefa nandra iny nanao défense groupe izy dia tsika mezaka namoaka bola any amin'ny sisa fa izy tsy dia resaka zafody iny raha fotsy dia fotsiny ihany occasion zany tsy dia resaka zafody. Mbola hijanona eny Mahamasina ihany moa isika tonga maro ny mpijery izay nanohana hatramin'ny farany ekipan'ny Knaps kiviny maro anefa nahita kosa fa niady hatramin'ny farany ekipan'ny Tity Rasoanaivo enotsika ary ny fanehoan-kevitra izy ireo. Fahitako azy aloha dia eo amin'ilay mpamono baolina mihitsy ny tsika androatra mbola tokony ho karakaraina mihitsy ny entraîneur satria mihidy be ny occasion baolina tokony ho fahantsika teo nefa ny dia votsitra daholo izy rehefa tonga rety amin'ny début dia zay ny fahitako azy hoe mila formena tsara ilay avant-centre antsika zany eo amin'ny football zany.
baolina teo zany hita hoe tamin'le retourtsika zany na dia teo nanindry ihany tsika tamin'ny voalohany fa hita hoe reraka vela zoraka ty amin'ny farany na voraka konkory fa ilay le baolina nalefilasana gasy zay makan'le gasy mbola baolina kitra ihany ekipa malagasy faharoa nisy nandritry ny faranenandro teo ny Saint Michel naresy ronoray ny malagasy raha niona tamin'ny zareo avy atsy amin'ny Saint Michel ny dida avy atsy amin'ny Seychelles fandresena tsy ampiakaran zareo amin'ny dingana manaraka nitovy nisa ny ekipa rotota zany nandritry ny lalao nandrosina niverina ny tirobio naresen'ny Saint Michel tamin'ny faranenandro iny ahoana kosa ny hevitr'ireo mpilalao na miatrika izany lalao zany après le deuxième but de concentrer kely hoe efa mieritreritra hoe fa mandrisy efa mbola tsy vita le baolina tombony taminay zay zany défensive offensive koa zay niezaka ihany nanana occasion mihitsy zay teo fa zany hoe tsy tao anatin'le fotoana nafatesana azy dia tsy maty le izy nefa niady atsamin'ny farany zay niady foana dia nahazo amin'ny vokatriny mivadika eo amin'ny tontolo ny baolina lavalava indray ary isika ny TFM makasina zany moa ny tompon-daka ny Madagasikara laviny tamin'ny isa 5 amby roapolo no 7 amby folo ny besetrika tamin'ny lalao famarana izay natao tetsy amin'ny kianjany maki raha iverana kely ny fionana moa dia saika ny fampitsapa ery ny rotota teo amin'ny fizaram-potoana voalohany nitarika hatrany anefa ny boay kely manohatra tamin'ny alalan'ny mika izay natafiditra isa voalohany teo amin'ny fizaram-potoana faharoa ary voasamy nampiseho ny hery ny rotota niezaka hatramin'ny ary ny besetrika amin'ny fanafiana ka nisy fotoana nitarika izy tamin'ny alalan'ireo baolina nety tanana tsy nilefitra nefa ny boakely fa nampiseho ny tanjana ka teo amin'ny ampamaranana ny lalao dia natonga baolina nety tanana izay nampian'ny miky tamin'ny penalty 5 amby roapolo no 7 amby folo moa zany ny isa nosarahan'ny rotota toy izao ary ny fahitan'ny mpanazatra sy ny mpilalao iny lalao iny Finisy ekipa teto Madagasikara ka nahazo an'izany hoe finalina 3 fois successive zany mbola tsy nisy. Provy tany fa tsy ho azary iny fa tena mahay mpilalao anay. Ary tipiko foana hoe tamin'izay resy tamin'ireo dia nisy ireo arbitrage. Zay niteraka ny faharesena anay. Dia tipiko foana hoe faussé ilay résultat tany aloha fa zao tena profa nahay ny ekipa anay ary ny tompona ny réclamation nataonay fa azonay izy amin'ny farany. Mahafinaritra zany lalao anaty navitamita hoe lalao famaranana zany lalao. Nanatombo kely zay zany ao amin'ny tandraka sy ny tsakefa fa hita ihany zany ladingeza fa izy koa nanambanana araka zay dia mpifona anazy mialina mabakely manohatra anay ana hoe zany nafinaritra lalao hoe nanatombo kely izy tany anaty tsakefa sy teknika fa zay koa zany efa nanomana zany teo anatin'ny lalao nananatandraka zany zay ary nanomanana le izy tsy azonay ambaniny izy zany fa mahay izy fa nanatombo kely tany natanjaka sady efa nanomana mihitsy zay matsy nibetsaka misy manambany anay hoe te za tsy mahay baolina fa hoe tanjaka naresena ny adversaire ka porofony amin'ny mpijery mihitsy koa nampisehana anazy re tanjaka zany ka reny moa zany vokatra androany dia ndreo zay victoire zany zay filesy dia faly dia faly nanana ny fahitany ny lalao iny ihany koa ny US cheminot zay zany nananaolana kely ny zavatra travaille tany entraînement zany namanay tekonikavy zay milalao anay circulation lasa ty lasa be le contact ataon'ny jouranay teo ngambany resika anay satria lasa tsy zavatra nangatana nafatandrokely Izy io tena nalamanga zany mikatroka avy any Atsimindranona amin'ny gala international de savate boxe française izay ataony atolaira ny faranena zao. Omaly ariva izy folo mianadano nanainga ho an'ny Toliara ifanehatra amin'ireo vahiny nasiana manokana amin'ity hetsika ity. Toy izao arantsika amin'ity sary manaraka ity ny mikasika izany. Hiatrika fifaninanana iraisam-pirenena ny mpikatrika malagasy eo amin'ny sehatry ny savate boxe française ny farany herinandro avy zao. Any Toliara no izotra io fifaninanana io izay andraisan'ny firenena vahiny tahaka ny La Frantsa sy La Réunion anjara. Maromaro ny mpikatrika malagasy hiatrika izany satria dia likim-paritra efatra dia Analamanga, Vakinakaratra, Itasy ary Atsimo andrefana no ho tonga amin'io fotoana io. Ny faritra Analamanga no be solo tena indrindra amin'ny hetsika io satria dia 10 be zao no andrafitra ny ekipany izay samy avy etsy Atsimondrano avokoa. Ambony ny tokana ny mpanazatra amin'ity fifaninanana ity raha ny vokatra ho azy no resahiny. Matotsika zany nanafatra andro zareo dia vonona ary vonona hitondra fandresentsika. Io moa zany dia karazany sava-ranomandry ihany satria hiatrika lalao iraisam-pirenena ny fédération malagasy ao ny championnat de l'océan Indien, championnat d'Afrique, championnat du monde zay atao amin'ity taona ity
dia hiezaka koa zany ny ety amin'ny faritra Atsimondrano amin'izao fanampiana azo avy amin'ny groupe Bertin zao a hitondra avo ny lazan'ny faritra Atsimondrano aloha satria rehefa mahazo ny tompon-dakan'ny section Atsimondrano dia miakatra amin'ny Lalamanga dia miakatra amin'ny tafiditra amin'ny équipe pirenena marieny etona aloha fa ny maro anisa indrindra amin'ny équipe pirenena malagasy ngamba dia ety amin'ny faritra Atsimondrano ary ambonin'izany nanana titre betsaka indrindra champion du monde, champion d'Afrique, champion de l'OCND, champion de Madagascar dia seky mivoaka aty amin'ny faritra Atsimondrano daholo. Anisan'ny nandeha ho an'ny Toliara Iaro ny vonina pirenena amin'ny gala international io Bernadette. Izy ity izay efa nisalotra io niteriny anaram-boninahitra eto amin'ny ranomasimbe indiana ary koa nahazo medaly alimy tamin'ny fiadinany amboara eran-tany farany teo. Frantsay aloha zany enjakina satria izy ny tena tompony tamin'ny resaka savaty zany dia izy nefa efa resitsika izy zany satria tamin'ny championnat du monde teo zao dia larana fahadimy ny frantsay nanao tamiko tany amin'ny larana fahadimy izy zany tsy nahazo médaille mihitsy dia dikan'izay zany resitsika somatsara izy. Ny alatsinainy hariva teo moa no nanainga ho an'ny Toliara izy Folomenata nisy olo-tenana Analamanga ireto. Mila fanomanana moa zany araka izany ireto mpikatrika ireto ka nisy ny fanampiana avy amin'ny groupe Bertin mba ampiezahana azy ireto ity vondrona ity moa zany dia misokatra amin'ny taranja ara-panatanjahantena maro fanampanazavana. Ny groupe Bertin dia miaraka koa amin'ny savaty boxe française amin'izao fotoana zao izay eto amin'ny faritra Atsimondrano moa zany ary manana envergure nationale ihany koa ny izay discipline izay. Zany akory tsy midika akory hoe manadiny ny taranjafa izay efa niarahana ny rugby, ny foot, ny pétanque fa marieko etony izay teniko izay hoe misokatra indray koa zany ny groupe Bertin amin'izay discipline farany teo izay. Etona dia manamafy foana ny fiaraha-miasa hoe enga aneka mba tsy ho atao fitaovana politika araka ny ataon'ny sasany izao fanohanana ny fanatanjahantena izao fa mba misy kosa ilay atao hoe fitiavana ary famporosiana ary fandraisana ndraiky tsara ilainy zany mba ahafahana mijery sy mifanampy satria endrika anankiray ampandrosoana ny firenena ho an'ny fanatanjahantena. Eo amin'ny vaovao tapatapany dia fifananana marika ny fararenany zao ny 4 randa izay atao etsy amin'ny circuit Ambohimangarovo fifanana zakazaka moto voalohany amin'ny Tidonté. Manaraka eo azy eo ihany koa moa ny Vive l'Avenir eo amin'ny taranja Lomano izay tanterahana etsy amin'ny dobo filomanosana ANS Ampiflo. Ny sehatry ny basket ary no hanoizantsika indray ny fandaharana ho fanomanana ary ny fiatrehana ny Afro Basket U18 izay atao afaka enim-bolana dia manao fanazarantena ny vondrona avy eto Analamanga hitaliana ireo izay andrafitra ny ekipa pirenena etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina moa no atao izay fitaliana izay manahoana ary ny fandehan' izany fanomanana izany arahantsika amin'ity fanadihadiana manakity momba izay. Efa manomboka herinandro vitsivitsy izao ny fampitondrona ireo mpilalao 12 taona midina manerana ny nosy. Izany moa dia natao mba hitiliana ireo solon-tenantsika andrafitra ny ekipa pirenena amin'ny Afrobasket. Ho an'ny Analamanga manokana dia ny lapan'ny fanatanjahantena no mampihatrano izany fanomanantena izany. Fanomanana ny ekipa pirenena malagasy zany eo amin'ny U18 no atao eo. Tena marina dia io dia efa nanomboka zany efa tamin'ny fiandohany ny volana fevrier dia ohatran'izao koa ny any amin'ny faritra ohatra hoe ny any Mahajanga, Toliary, Vakinakaratra, Ambilobe sy Boemara. Dia izy io zany tonga hoe larobia, zoma, sabotsylady zay ny tena fanomanana n'ireo mpilalao ireo hiatrika an'ilay Afrobasket U18. Ho an'ny mpanazatra dia ny fototra aloha no mafisina ary rehefa tonga eto Antananarivo ireo fatana avy any amin'ny faritra izay vao manomboka ny tena fanazarantena. Tu as bien dit, U18, ça veut dire qu'ils sont encore des joueurs jeunes. Donc c'est la base du basket qu'on doit travailler, surtout maintenant. Parce qu'il y a encore 5 mois et demi de préparation. On doit travailler sur les fondamentaux basiques. Pas seulement individuel, mais aussi collectif, parce que c'est surtout ça qui manque pour les joueurs malgaches, l'habitude des joueurs collectifs. Si c'est vrai qu'on va commencer début du mois de mars avec presque tous les membres définitifs du groupe, on peut être fort. On peut être fort, parce que pour la première fois à Madagascar, on a quelques tailles. On a un peu tous les postes couverts.
Peut-être il y a les ménages qui manquent un peu il y a peut-être une personne qui manque, mais ça va. Les personnes qui sont là peuvent aller. Mais c'est ça la grande question. Quand est-ce qu'on va commencer à travailler? Quand est-ce que tous les joueurs, ou presque tous les joueurs, seront disponibles pour travailler ensemble? Militra eo amin'ny fidenana fatelo zany fifananana ringer score eo amin'ny taranja golf mpandanjara misy 70 no miatrika izany fifananana zany. Miavaka kely ity fidenana ity satria ho fampahafantarana ny taranja dia nampafantatra izany ireo mpanao gazety ny lalàna zany sy ny zavatra amin'ny fe mandrindra izay golf zay zareo mpikarakara ty hetsika ity ny farany herinandro teo teny amin'ny golf club du Rova. Zany dia manana tournoi ty amin'ny golf du Rova nandakana. Dia les tournois moa zany dia misy tour anankifolo zany dia avy eo misy demi-finale sy finale. Dia io zany mandritry ny taona zany. Dia amin'ny tournoi io zany dia ny mpanao gazety moa zany dia makaty andakana foana zany. Dia mba sosikevitra nomena tampanao gazety zany izay nakatoaviny tokoa dia mba makaty koa zany mpanao gazety dia mianatra golf koa satria zareo moa zany manao serran'le golf zany dia mba tiana be izy zany apprécier izy hianatra golf ihany koa. Dia zay moa zany no natao androany taty amin'ny golf androany. Eo amin'ny tontolon'ny bisikileta moa zany no handeha marana antsika indray ary ny fandaharana ho fanomboana ny tampilalaovana eo amin'ity taranja familiana bisikileta VTT ity ary dia natao ny farany herinandro teo ny andiany voalohany tamin'ny montagne bec tour izay tanterahana tetsy Ambatobe. Ny faninanana jeune handbike moa no nanokafana izany ary saika tonga teny an-toerana avokoa moa ireo mpiazakazaka bisikileta sy ny mpandray anjara amin'ny utop ndao arantsika ary ny sary. Totosany alahady andeha voalohany amin'ireo fifananana dimy tafiditra anatin'ny tanana montagne bec tour. Ny handbike no nanokatra izany. Nasintona mpandray anjara maro izany andeha zany misy mampifangaro taranja roa. Tratra ny tanjona no mikarakara. Alors aujourd'hui c'était une première, donc c'était un run and bike. Il y a une équipe de 2 et un vélo. Vous pouvez s'échanger quand vous voulez. C'est surtout le rythme du jogger qui fait le rythme de la course. C'est plutôt une course à pied. Et puis il y a des tactiques qui se mettent en place, à quel moment on change de vélo, pour pouvoir courir justement plus vite et se reposer sur le vélo. Mais c'est pas si évident que ça, parce qu'en vélo aussi on se fatigue et on n'a pas le temps vraiment de récupérer. Donc aujourd'hui un public plus large a été touché, puisque énormément de joggers qui participent à l'UTOP sont venus et je pense ont apprécié. Il y avait plusieurs parcours aujourd'hui. Des parcours pour les novices, pour les débutants, des parcours pour ceux qui ont plus d'expérience, plus d'habitude. Et puis voilà, c'était, je pense, une bonne expérience. Les gens ont bien aimé. Samana ny fahitany fifananana ireo mpanday anjara. Enjana aloha izy amin'ilay fikarana tena enjana. Mahafinaritra amin'ilay fandanja ilay ekipa dia ny antony zany za zany tena marina triatleta dia mba fanomanana ny misy test ao ataoko mantsy azy dia hitako hoe mety zany dia montagne bike hitako hoe sady enjana no afaka anaovanao entraînement tsara satria somary dizadizaka ihany koa ilay lalana. Amin'ny ankapobeny zany ilay izy sarotra ihany fa amin'ilay izy maha ekipa anazy dia mila manana stratégie tsara hoe zao misotro zany sady ilay izy koa misy mafimafy ihany ilay fikarana sy lalana eo dia tsy maintsy hoe asiana stratégie ny endurance sotro zany manaraka ho azy. Za bisikileta dia izy mazakazaka dia izy lerantsika afa mifanampinampy eo foana tsaika adversaire loko mafy ihany fa efa mikotrana manokana koa dia maivamaivana ihany koa izy. Mivelatra araka izany ity fifananana ity. Tsy mijanona eto an-toerana mantsy ny tana montagne bec tour fa izay mahazo ny amboara dia hiatrika fifananana miampita. Raha oharina tamin'ny herintaona moa zany dia hita hoe efa betsaka zany ny piti amin'ilay taranja VTT satria raha tamin'ny herintaona manome fampitana fotsiny teo amin'ny 30 mahery teo fotsiny zany natao ny tonga tamin'ny première étape. Zao zay mahatratra eo amin'ny 570 ao ny mpandray anjara. Misy zany amin'ity taon'ity mantsy ny fananany resam-pirenena VTT erahana amin'ny zareo avy atsy Afrika Atsimo izay anisan'ny kalaza amin'ny taranja VTT dia ny tanà montagne bec tour zany dia amoaka olona afaka hifaninana amin'ireo avy any ivelany ireo.
mbola itony Tanamontain Bekto ka ny 20 ny volana martsa zao ny fotoana manaraka iny Bevalala. Dia izay ny vaovao afaka natolotra antsika tamin'ity an'ity mamy fotoana aminareo amin'ny talata toy izao amin'ny 7 latsaka fefany famerenana amin'ny 10 alina ary amin'ny zoma atandro amin'ny 2 latsaka fefany. Dia veloma ianao Nisha. Veloma Kobi. Dia izay koa ny ametrahana veloma mandra-pitafahaditsika rehetra ny tokantrano any ary misaotra nanaraka hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Boost Vitality.